Dia mbola faly tafahaona amintsika mpanaraka ny pejy eto amin'ny pejy RGL amin'izao faraparan'ny volana jona izao. Matoa moa tsika manao live spécial dia misy zavatra holazaina. Ny zavatra holazaina dia za moa efa nanolo-tena ho mpitondra tenin'ireo tsy afaka miteny. Mazava ho azy izany fa ireo olona any Madagasikara izay tratran'ny ramatahora, tratran'ny fampitahorana, na dia milaza ara ny Praiminisitra Mamitiana sy Mpanina hoe tsy hisy gadra politika, tsy ny gadra politika ny olana ry izy mirahalahy fa ny pression morale sy ny harcèlement moral ataonareo ny olona pire noho ny fonja. Donc zany ireny olona ireny tsy matoky intsony ny appareil d'Etat ahafahany mametraka fitarainana dia aty amin'ny olona tahaka anay izay tsy manana mandat populaire tony no mba ampitondrana ny feo ka dia eto aho zany raha miteny eto dia miteny amin'ny ampahany. Ho lazaiko eo hoe mitondra ny tenin'iza fa misy amin'ny ampahany réflexion avy amin'ny tenako ihany, na izany na tsy izany dia anaovako karazana réflexion ho amin'ny farany ny tiana hatongavana. Ny lohateny izay nampitondrako azy dia ny hoe un Etat fort ou un Etat oppressif. Ny zava-misy amin'izao fotoana izao ve fanjakana matanjaka araky ny lalàna sa fanjakana mampatahotra? Tsy hampiasa ilay teny hoe mampihorohoro fa mampatahotra. Ny autorité an, dia tsy amin'ny alalan'ny didiko fe lehibe na amin'ny alalan'ny sandry fa ny autorité dia amin'ny alalan'ny lalàna. Ny lalàna anefa natao inona? Ny lalàna dia natao ho fiarovana ny marina sy ny madinika. Izay izany no tokony ho izy. Fa raha ohatra ka ny lalàna indray ho ampiasaina ho famoretana dia lasa oppressif le le fanjakana fa tsy Etat fort. Inona mahatonga anay, nahatonga ahy nanao an'ity lohahevitra ity? Misy cas anankitelo izay iangatsika androany dia misy bonus anankiray. Nisy andro vitsivitsy zay tao ho ao dia nahatsikaritra aho fa ny appareil judiciaire ao amintsika zay tena bulldozer moa ny fampiasantsika azy, zany hoe efficace be, tena trogisany daholo zay eo alohany de mamay an, tena efficace, tena rapide rehefa amin'ny olona zay tokony hampiasana azy rapide. Amin'izay tiana ampiasana azy rapide. Fa mahagaga ilay appareil judiciaire bulldozer, rapide, efficace, lasa misy lenteur administratif any amin'ny tranga sasany. Averiko indray, ilay appareil judiciaire izay lazaina fa bulldozer, efficace, rapide, tsy haiko daholo izay fidokafana omenareo azy an, amina karazan'olona sasany izy de tena indraindray ao anatin'ny iray andro ihany tonga de milamina ny zavatra rehetra ary iderana azy zany fa mahagaga misy trangan'ny zavatra sasany a mbola mila fandinihana, mbola izao, mbola tsy fantatra ny sasany aza, mbola vao hoe anaovana ankety de tonga de efa adoboka any am-ponja de zay vao mandeha ny ankety. Ny an'ny sasany aa mbola tsy azo atao ininona aloha fa mbola miandry kely aloha aa, mbola misy immunité parlementaire aa, fo atao daholo ity rehetra rehetra ity, misy mipetraka hoe atao daholo moa zany fa hoe mitombona indray zany ireny, fa rehefa ny sasany ilay izy an de tena rapide be mihitsiny, zay ny zavatra nahavariana ahy zay. Am'zao moa misy miteny mihitsy nareo hoe tsisy gadra politika intsony am'zao fotoana izao, io moa samy manana ny solomasony hamakiana ny zavatra ny olona, fa marina aloha e, miombon-kevitra aminareo aho raha ohatra ka ny chef d'inculpation tsy hisy mihitsy na iza na iza nitondra hoe noho ny lafiny politika de hosamborina, tsy hisy hiteny an'izany mihitsy. Donc raha raisina arak'izay zany de tsy hisy mihitsy ny gadra politika, ary hatramin'izay tsy hisy mihitsy ny gadra politika satria samy nampiasa an'izany daholo hoe aa ka nanao ny tsy mety izy, na ah tsy nahavoaloa facture izy, na sasany tapitapika eo de hoe tsy nahaloa hetra ilay orinasa nanomboka ny taona zao ka hatramin'ny taona zao. De henoina zany le hoe efa taona maro zany le orinasa tsy nandoa hetra, tsy nisy nahalala zany zay fa tampotampoka eo an, lasa hita tampoka le hetra tsy voaloa, fa naninona? Ka le izy efa mipetraka tao fotsiny de kitihana isaky ny manadaladala vao manomboka manao discours hafahafa le tompon'ilay orinasa na ilay olona atahorana de kitihana daholo ny rehetrarehetra any. Iza moa ny olona tsy manana casserole? Dans le sens hoe tsy voatery ho anona fa dozy ny olona hoe bon ho alamino amin'ny manaraka, alamino. Zany hoe efa hatram'izay io fa tsy vao zao. Tsisy gadra politika mihitsy tao Madagasikara hatram'izay fa olona nanao ny meloka daholo araka ny fiteninareo azy. Ka le manao discours mampiomehy ohatran'izany an, mahavariana kely ihany. Mais bon, tsy maninona, zay moa ny samy manana ny fijeriny io. Kanefa na izany na tsy izany an, tsika mahalala tsara hoe ohatry ny ahoana ny fonctionne izany atao hoe famonjana zany ao Madagasikara. Ampiasaina hoy aho ary tena ampiasaina daholo ny hery rehetra sy ny moyen rehetra rehetra rehefa misy olona manelingelina na mi-representer danger ho an'ilay régime fa tsy ho an'ilay fanjakana. Avahako tsara zany hoe fanjakana sy régime. De priorité ny an'ny fiarovana ny régime fa tsy priorité ny fiarovana ny Etat. Zay ny zavatra mahavariana. Ny lourdeur administratif izay matetika mahazo antsika ao Madagasikara eo amin'ny lafiny fitantanana ny raharaham-panjakana, tonga de manjavona ho azy rehefa tiana ho efficace, lourdeur administrative rehetrarehetra. Fa rehefa raharaha normal de hoe mbola misy procédure arahana, mbola misy zavatra tsy maintsy arahana, ny fomba rehetrarehetra, hainareo ny manazava an'le procédure rehefa tsy mahamaika sy tsy intéressant le izy. Jereo fotsiny raharaha any Ambohimalaza e, tsy maka lavitra tsika. Miteny mihitsy nareo hoe tsy hoe ahoana moa filazanareo azy, mila miandry ianareo, tsy fantatro io na ho tafavoaka na tsy tafavoaka, na miandry 10 taona ary nareo tsy maninona fa mahandrasa. Maninona misy urgence rehefa ny an'ny sasany fa rehefa fatin'olona mikararano ohatr'izany de hoe mahandrasa, mahandrasa. Zany hoe tiako tenenina zany hoe tantôt zany lay procédure efficace, tantôt le izy misy lenteur. Ity indray zao le affaire varira mandalo ambany masontsika. De ahitantsika an'izany zavatra zany koa. Noho izany an, ny tiako ho tenenina alohan'ny hidirako am'le cas tsirairay an, rahoviana zany an lay appareil judiciaire, le appareil d'Etat no efficace ary rahoviana le izy an manaraka procédure lavabe. Rahoviana no lazaina hoe aa ka raha ilaina ny urgence de atao fa rahoviana no mila miandry ela be. Iza no mahazo faveur inona? Misy na sasany atao hazakazaka raha tosika mihitsy satria misy tsindry mazava be avy any amin'ny ministre. Eo amintsika moa rehefa misy affaire dia ny ministre no anontaniana fa tsy ny procureur de la République, ce qui est déjà mampiomehy fa bon zay zany na ny Madagasikara e, ny ministre no mi-regler ny dossier rehetrarehetra. Avy eo nefa rehefa anontaniana indray izy amin'ny zavatra sasany, ah tsy anjaran'ny ministre ange manao an'izany fa anjaran'ny fitsarana e. Hitanareo le deux poids deux mesures, rahoviana ministre mihitsy no mandray an-tanana an'ilay raharaha, rahoviana aa anjaran'ny procureur, anjaran'ny fitsarana zany. Ilay discours mihitsy zany no manahirana anahy hoe ahoana le izy. Ireto ary misy tranga anankitelo izay mampametra-panontaniana ahy. Tranga voalohany dia momba an'ilay varira. Tranga faharoa momba an'ilay tantaran'i Dalvis Madagascar. Misy tiako hatongavana. Tsy hiditra resaka finoana aho. Aza matahotra ianareo ao anatin'ny finoana silamo sy ny hafa. Tsy any mihitsy ny resaka fa resaka fitsarana no resahantsika. État de droit. Ary ny fahatelo, ity aho zany dia teny ampitondran'ny mpitsara ahy. avy ao Antananarivo sy Madagasikara, tsy Tananarivo ihany fa misy amin'ny faritra hafa koa, mitaraina hoe mba teneno ty pastora fa mijaly zahay ato amin'ny ministeran'ny fitsarana. Teny mataoko mahitsy be hoe mba teneno ty fa mijaly zahay ato amin'ny ministeran'ny fitsarana. Satria tsy saro-teny zareo. De izany, eto aho zany dia mpitondra tenin'ny mpitsara sasantsasany. Misy moa sasany tsy sahy miseho satria matahotra sao dia hoe ho amidiko any amin'ny ministre ohatra, zay moa ny fanao à Madagascar ao, reto zalahy le pseudo journaliste manao facebook reto, mba misy mitaraina any aminahy dia amidin-dry zalahy any amin'ny ministre sy ny filohan'ny repoblika na ny filohan'ny je sais pas quoi dia mahazo vola be ry zareo, zany anie ny ao e! Mba mandeha mitaraina amin'ireny olona mba neritreretina hoe influenceur na na reny ny olona manana dossier, ny harivan'iny ihany dia tonga any amin'ny zalahy ny ny anaran'ilay olona dia tonga dia tamin'ny perquisition, tonga dia tamin'ny raha matahora fianakaviana dia na koa monetisevana, misy zany, niditra am-ponja mihitsy ilay boay kely izay, namidy tamin'ilay super président, nefa mba neritreretina mba hiaro ny madinika, za aloha milaza aminareo. Miala tsiny aho fa naraotra kely an'ity émission ty. Nareo zay milaza anah hoe nahazo milliard io, raha za zao no nampiasa an'izany atidohanareo zany, efa manan-karena roa lahisany aho, nareo manao azy io. Satria raha ny dossier ato amiko zany, de tena misy olona farany ambony eto amin'ny firenena mise en cause, azoko namidy, anaovako raquette, anaovako chantage, mba hanoloko ny tôbilako mba ho soloiko fa ny ahy efa gadroka, mba hanoloko ny mba hividianako trano ohatran'ny sasany any amin'ny moron-dranomasina, fa mbola averiko je ne mange pas de ce pain là. Tsy mihinana ny ranomason'olona aho. Ka dia eto aho tena avec fierté ary misaotra anareo mpitsara nametraka fitokisana amiko ni confier ny cas anareo ho lazaiko eo rehefa avy eo le cas numéro 3. Dia misy bonus anakiray izay tsy kely fa important le izy. Ka voalohany zany ny filohan'ny varira vao haingana iny niteny hoe nisy menace nahazo azy indray. Izay efa hita mazava tsara hoy izy, vao mamerena anareo mijery ilay fanambarana nataony tamin'ny fahitalavitra, fa misy pression ataon'ny olombe momba azy. Ary niteny mazava ity filohan'ny fikambanan'ny Varira Madagasikara ity fa azo heverina hozy fa misy fifandraisany amin'ilay dénonciation izay nataoko mahakasika olom-boafidy anankiray. Teniny izany. Comment ça se fait après an'iny mahazo an'izao aho ozy izy de zao mahazo anah zao. Ka aleoko ozy izy miteny raha misy ny manjo anah. Mazava be zany. De hono hoa, rehefa misy olona miantso vonjy ohatr'izany ahoana ny non assistance de personne en danger? Miharihary be mihitsy. Miharihary be mihitsy fa misy croyance, fausse croyance voizina ao Madagasikara ny amin'ny famonoana an'ireo varira ireo. Inona ny disposition raisin'ny fanjakana ankoatra ny fitsarana? Tena, tena mila cellule de crise mihitsy ny zavatra ohatran'izao, c'est du terrorisme monsieur le président de la république, monsieur le PM, ianao no responsable an'ny sécurité publique, terrorisme zany, fandripahana olona. Tsy hoe famonoan'olona tsotra fotsiny, tsy hoe ah nisy olona nitsatoka antsy tery, terrorisme, donc aiza ny cellule de crise? Ahoana ny intervention nareo amin'ny télévision fa maivana be mihitsy, tena avec une légèreté ny fomba famalianareo an'ilay izy. Nef nareo refa colonel Patrick na i tsy haiko daholo reny nosamborinareo reny fa tena arsenal de guerre no miasa, vous avez les moyens et vous avez bien utilisé les moyens, comment se fait-il refa reto varira reto dia manao ihany, fantatro fa misy mission natao fa tena misy deux poids deux mesures maivana be satria Tsisy intérêt ho anareo reo olona reo. Sauf exploiter-na fotsiny mba afahana manao populisme. Aiza le Etat fort mi-assurer ny sécurité ny olona ao aminy. Et surtout rehefa misy personne vulnérable amin'ny lalàna iraisam-pirenena, tsy hampianatra anareo ny atao hoe gouvernance aho. Dia il faut doubler les moyens, ohatra hoe handicapé, vehivavy, zaza, sembana, de toa zao minorité zay any amy sisiny eny. Tena mila arovana. Miala tsiny aho fa biby aza hoe any sokatra tady ho ringana any Ambovombe na reny de arovana mafy. Asiana gardien forestier, asiana contrôle eo amin'ny PAF. Satria en voie de disparition, andrasanareo lany ringana reo varira reo. Fa raha le moyen ampiasainareo deployevanareo amin'io an, tena mitongilana eo de hozy nareo hoe tsisy gadra politika eto, d'accord ary e, fa maninona tsy tahaka ny nampiasainareo ny hery tamin'ireo olon-dratsy lazainareo fa olon-dratsy fa tsy gadra politika ireo, tsy ampiasainareo aty amin'ny zavatra ohatran'izao, je vous pose la question. Tena miala tsiny aho fa tena sahako mihitsy tena hoe est-ce que vous avez la compétence de gouverner le pays? C'était le minimum des choses zany atao hoe sécurité publique zany. De io zao, io zala président ny varira io zao, inona ny protection civile omenareo an'io rangahy io, efa mahazo menace de mort amin'olombe. Tokony declencher-na daholo ny système de garde rapproché fa tsy ampiasao ny russe e, rehefa tsy efa tsy hanao ihany, reo koa mantsy fotsy boboka koa reo. Hiaro an'ireo olona teneniko ireo. Tsy atao haingon-trano fotsiny. Ny régime no arovana armé jusqu'aux dents avec le fitaratra vitre fa ilay olona ato amin'ilay varira, ah dia entanina tsika mba tsy hanao an'izao, mba enga anie tsika, aoka tsika, aoka tsika inona? F'aiza ilay état fort? Efa geste ery amin'ny 26 juin avec kalachnikov miaraka amin'ny fandehanana hop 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 hop. Efa nul. Amin'ny fiarovana ny olona sy ny fananany. Tena lazaiko hoe vous êtes nul. Afaka tezitra zay tezitra. Cas numéro 2. Zay lazaiko hoe le Etat ve natao hiaro ny vahoaka sa natao hi-opprimer ny olona? Cas ny Dalvis Madagascar. Mbola averiko indray, tsy hiditra amin'ny resaka débat stérile entre ny mpivavaka silamo sy ny tsy mpivavaka silamo, tsy any ny resaka. Iny mbola afaka anaovana débat hafa iny, aleo tsy anjarako fa zay te hanao débat any amin'ny Facebook anareo any iny. Fa en matière d'état de droit no idirako eto. Ianareo milaza anareo fa mitana ny fitsarana sy ny droit io. Tena tsy haiko inona re ny terme ampiasaina zany an. Tena sorena aho ary effaré tanteraka mahita hoe sahy ny olona ny manao menace de mort amin'ny télévision, amin'ny Facebook manoloana ny Dalvis, peu importe ny raison, je m'en fous. Fa matoa ny olona sahy manao zany de satria faible le fitondrana. Zany ny symptôme ny atao hoe état faible. Aiza ianao mahita ny tany mandroso hoe za dia manao menace de mort amindreo fa tonga de ny hoe tonga dia représailles henjana be, mandeha ny CRG, mandeha ny GIGN, mandeha daholo satria tsy misy atak'andro raha vao manao menace de mort en public zany tompoko ô. Ah ka finoana io pasitera zay. Non! Ny loi de la république ambony noho ny loi religieuse. On est dans un état laïque. Pour l'instant angamba, rahampitso no tsy fantatra. La république ne protège plus ses citoyens. Tsisy intervention ny procureur, tsisy intervention ny ministère ny justice, tsisy intervention ataon'ny praiministra, tsisy intervention ataon'ny ministre ny intérieur, mbola averiko foana, inona ny asan'le ministre intérieur? Vous laissez ça comme ça, de izay sahy ato amin'ny Facebook no mifandramatra ato, ah mety io fa tsy mety io, ah mety io, tsisy arbitrage public fa mifandramatra le samy gasy. Qu'est-ce que vous faites? Manao basket? Mihazakazaka? Mandihindihy? Sa vous avez peur de quelqu'un? Fa misy lobbying matanjaka be tamin'ity affaire Dalvis ity, zay tsy asahinareo mijoro ampahabemaso. Donc fita-, iza no mitondra eto Madagasikara? Iza no manome ny baiko? Iza no manome ny lobbying? Ka tsy afaka mijoro ny fanjakana amy zavatra ohatr'izany. Ny teny mihitsy Dalvis ary raisiko responsable izy amy teniny. Mbola averiko hoa, aza ampidirina resaka finoana. So misy indray mantsy amily ka izy anie parce que tsy any resaka. Nareo mantsy mahay mamily resaka zay rehefa tsy mahita poky nareo am'le zavatra objectif. Namoaka teny mihitsy hoe nahazo pression hatrany amy fitondram-panjakana farany ambony aho. Mbola iretsy e. Fa nga nareo imam? Fa nga nareo teolojianina? Fa nga nareo communauté religieuse? Efa manao pression zareo, asan zareo zany satria anjaran zareo miaro ny fivavahana. D'accord. Fa c'est pas le rôle de l'État. Raha ray aman-dreny azy ny manao pression boay kely anankiray. Ontsa nahita ny publication Dalvis manao hoe na izaho rery azy contre tout le monde ozy de hijoro. Fa aiza le fanjakana? Aiza? Omeny zala 24 heures izy en public. Misy miantso mihitsy hoe fitaony aminy. Tsy mampaninona anay zany, misy tena manoro fa hitan'ny masoko mihitsy zany public zany. Tsy mampaninona anay na de lazaina extrémiste ary zay fa tonga ataotaonay amin'ny fanaovana azy. Ministre de justice, ny bouche cousue. Ministre de l'intérieur, sa mety hiteny ndray nareo, rehefa olona anontaniana ohatran'ny fanao tamin'ny colonel, misy an'izany nga? Oviana zany? Taiza? Asa tsy mahalala an'izany e. C'est pas un état fort. La preuve, miforitra nareo rehefa misy lobbying eo amboninareo. De inona nataon'le boay kely? Mba niezaka nijoro ihany izy mbakany. De hozy izy hoe voatery aho hozy izy hilefitra satria nahazo pression na hatrany ambony aza. Zay ve ny rôle ny fanjakana? Je vous pose la question, pourquoi Davis doit ceder? Au nom de quoi? Avelako ihany ny finoana hoa a, fa resaka lalàna ny resaka eto. L'État a le devoir de protéger le droit de tout le monde. Le devoir. Ampiako l'obligation. Fa raha ohatra ka ny question religieuse manomboka izao eo Madagasikara no ambony noho ny loi de la république, ary io any ankaboney constitution io. Mianiana aho fa hiaro ny lalàna sy ny lalàm-panorenana aho. Io izao. République tsika. Foritra nareo. Satria misy pression mahazo anareo any zay tsy fantatra hoe pression ohatry ny ahoana. Tsy hitako zany ny maha république an'i Madagasikara. Vototrareo le boay kely satria tratran'ny lobbying anareo. Mazava be ny an'izy e. Nefa nareo ministra, ministre Gasikara ohatra, miala tsiny manonona anarana, voalohany tonga de mihazakazaka miseho télé manao interview, manao fanambarana tamin'ny Death Note. Manomboka androany dia ongotana daholo ny bokin'ny Death Note rehetra any amin'ny fitsara, any amin'ny fivarotana, ampanantsoina daholo ny mpivarotra ny Death Note, zao zao zao, handray fepetra ny fanjakana ny amin'ny Death Note, satria mpivarotra mahantra ery amin'ny Analakely ampisehonareo sandry. Fa rehefa tonga eto amin'ny Dalvis, bouche cousue, Etat faible, afaka miteny ianareo, faible, fa rehefa reny ry Deflote nareo masaky satria olo marefo ka, olo mahantra ka, mpivarotra kely ery ananona ery moa hanao inona, tomany fotsiny izy ao Facebook hoe fivelomanay tsy misy tsony. De mody hoentina hanao resaka finoana, devoly e, zao e, zao e, kolontsaina e. Vous etes des laches. Kolontsaina mody alokalofanareo. Fa rehefa handray de handray hiaro ny olona amin'ny zavatra anankiray amizay nareo an, tsisy ambara. Zany ve ny atao hoe état fort? Zany ve ny atao hoe état lalàna tany tan-dalàna? Ha! Enjeho aho fa tsy maninona. Aiza ny état fort en matière de respect, de protection des citoyens? Zéro. À géométrie variable. Asehonareo ny muscle nareo rehefa amin'ny olona malemilemy ohatranay itony. Inona ireny page be dia be navoakan'ny olona anankiray izay nanakarama azy ireny izay fantatro ny anarany? Satria mba pasitera ery amin'ny 12 000 kilomètres tsinona ka dia sakiny. Fa rehefa ny olon-kafa ao an-tanàna, ny kolontsaina, ny droit d'expression, mahay miteny jiaby jiaby. Etat fort ve nareo sa etat oppressif? De inona no atao sasany? Mba mifandamina, mifandamina re tsika e! Hypocrite, faiblard. Ka zay ny zavatra remarqueko, ny force de l'ordre antsika, ny justice eo amintsika dia justice sur mesure, refesina le olona de en fonction le olona le justice, zay ny misy eo. La justice à Madagascar est en faillite, mbola averiko zany, za Ramanatombotsoa Jean Luc no voalohany niteny an'zany eto Madagasikara, sao misy hamorona koa rapitso. La justice est en faillite. Ary tant ianao monsieur le président colonel tsy mandray an-tanana an'io justice io, na inona na inona ataonao, na hiezaka hanova an'i Madagasikara ho tonga Dubaï ianao, asianao gratte-ciel tonga hatrany an-danitra, Raha mbola io justice io avelanao amin'io, tsisy dikany. Dubaï à Dubaï. Dubaï zany anie misy lalàna an! Fa tsy hoe misy gratte ciel tsara tarehy be fotsiny zay lasa Dubaï be etan'i Madagasikara. Misy lalàna. Deployevo ny arsenal de guerre nareo rehefa misy olona en danger fa tsy amin'ny olona izay tsy tianareo ihany nareo no misy ho azy le fitaovana. Cas numéro 3 farany, izay tena anton'ity zavatra ataoko eto ity, ny rabatteur eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana. Mitondra ny feon'ny fitarainan'ny mpitsara maromaro aho, izay tsy sahy miseho masoandro ary tsy afaka manao fanambarana amin'ny presse akory, fa misy rabatteur izay voaaron'ny responsable manana ny toerany ao ministeran'ny justice. Mahavita mibaiko sy mi-menacer mpitsara. Tsindrio henoy tsara, mahavita mibaiko sy menacer mpitsara satria zanaka sy vinantona olombe teo amin'ny fitondrana teo aloha. Zanaka sy vinantona olombe teo amin'ny fitondrana taloha. Ao misy an'izany homme à tout faire zany ao amin'ny fitsarana ao. Omeko anareo ny initial fa tsy hanonona ny anarany aho. JR, fanafohezana ny anarany, il se reconnaitra, AFR ny anaran'ilay anankiray, vaiavy io, AFR, ary izany ramose L zany. Sao dia heverinareo fa mizakazaka fahatany aho eto. Olombe, olona ao amin'ny fitsarana ao no miresaka aminahy fa tsy hoe olon'iza. Ary nisy fotoana ireo olona ireo notenenin'ingahy Fidèle Razanapera tao amin'ny Miara-manonja fa mbola mitohy izany asa ratsy ataony izany hatramin'izao. De rehefa manao ny rabatteur ry zareo de tononiny mihitsy hoe amin'ny anaran'ny ranona raha vao tsy mandeha ianareo de zao ny tsindry azo anareo fa zay ny irahan'ny ranona. Ary ho antsoina eto amasonareo mihitsy ny lehibenay rehefa tsy manaiky anareo ho rak hanome izay zavatra takiany aminareo. Na mpitsara ao amin'ny tribonaly izany dia mahazo tsindry amin'ireo olona ireo satria iraka. Izao le cercle vicieux ao amin'ny minis- ao amin'io justice io, rehefa misy olona manana problème ao amin'ny fitsarana dia anontany an zareo, de rehefa tsy ma- anontanian zareo pardon, hoe amboarina ve ny aminareo? De rehefa tsy manaiky le olona tsotra de menacena. De rehefa manaiky indray le olona dia misy problème, misy problema indray le mpitsara. Menacena koa mba hanome faveur le olona nanaiky le proposition n'ireto farany. Tout compte fait zany an, il y a un Etat dans un Etat, mba tsy ilazako hoe il y a une justice dans une justice. Zany ny zava-misy eo am-tanàna ao. Bonus anankiray ngeza be, zay lazaiko hoe tsy ilay aty ivelan'ny appareil d'Etat intsony no lasa problème an'le firenena fa le olona manana andraikitra eo anivon'ny fanjakana mihitsy no problème ho an'le firenena. Misy solombavambahoaka anankiray izay tsy tononiko anarana fa il se reconnaitra ary fantatr'ireo any amin'ny faritra misy azy, mampihorohoro ny olom-panjakana rehetra eo amin'ny fari-piadidiany, mampihorohoro. Efa niresaka tamiko daholo ireo olona teo ambany fiadidiany fa à un moment zareo no ni-contacter ahy de hoe mba mitenena pasitera de avy eo an nihemotra zareo, hitanao fa matahotra ny ray aman-dreny mpitondra natao hifehy hiaro ny vahoaka lasa mampihorohoro. Ary na ny ministra zay manao descente manao famangiana any amin'ny faritra misy an'ireo olona ireo, eny ambony podium eny dia betrohan'ny ngarainy io. De mampametra-panontaniana hoe hozy izy ireo olona ireo hoe fa iza manome azy fahefana ambony noho ny fonction-ny maha député azy, iza? Vitany mihitsy aza ny mampiforitra ministra. Grave anie ty zavatra ty e. Mba ilazana amintsika hoe tena tsy mandeha amin'ny laoniny ilay gouvernance. Azonareo lokoina amin'izay tiavanareo azy le izy hoe ah ka tena mandroso be, efa misy fandrosoana kely, efa misy zavatra be, efa misy an'izao, efa Dubaï. Tsy haiko hoe aiza ny Dubaï zany. Fa misy olona ao manana fahefana mihoatra lavitra noho ny titre sy fonction nomena azy. Manana fahefana mihoatra lavitra noho ny titre sy ny fonction nomena azy. Donc zany rehefa zohina atao zany ny style zany zao Madagasikara de zao. Ataoko zay azahoako titre na député, ataoko zay azahoako titre na ministre, mba hanaovana façade anah hoe manao ny asa amin'ny maha olom-panjakana ahy, fa ao ambadika misy force informelle zay ambony noho ny fahefam-panjakana izay afahako manao tsindry ny olona rehetra. Misy zany. Conclusion fehiny de ty. Misy tokoa hoe misy lalàna ve Madagasikara? Ie, misy lalàna sy institution sur papier, io le atao hoe l'état de droit formel, sur papier, saingy ho an'ny cas-n'i Madagasikara, état de droit effectif no misy. Inona ny état de droit effectif? Ny lalàna dia ampiharina de manière impartiale, sur mesure, zay ny fampiharana an'le izy. Misy aza mpikaroka sy mpandinika lasa lavitra mihitsy miteny hoe droit sélectif no misy ao Madagasikara. Zany hoe misy fotoana zany le lalàna appliquer-na amina citoyen sasantsasany tandis que ho an'ny sasany dia favorable izy. Donc fanontaniana mahalasa saina zany de hoe ao Madagasikara zany etat de droit selectif no misy. Zay foana ah Madagasikara de etat de droit, manaiky an'zany aho, fa ampiako etat de droit selectif sur mesure. Rehefa ekipa ianao, adino ny lasa, ka ianao anie efa mba nanao exil kely de tonga de sanctifier ianao miverina avy any amin'ny exil, tonga dia beatifier ianao miverina amin'ny exil, de mody mba mitolona kely ao ianao dia vita, madio indray ny passé-nao. Fa ianao raha tsy ekipa eo, Tadiavina daholo any ambany latabatra. Ah, ohatran'ny misy facture jirama tsy voaloha le zalahy ty 3 volana lasa a. Ah, ay le frais mpitari-posta retsy nalohany fa fanaovana abus de zao a. Hitany daholo io rehetrarehetra io, maharitra be ny justice rehefa ohatry reny, tena efficace. Misy loupe. Fa na sasany misy zavatra ngeda be de tsy hitany. Aiza zany? Hozy le anankiray zay, nisy an'izany ve teto? Aiza zany? Aiza zany? Eo aloha izy le mpihirany Barea, tsy mahalala menatra. Tsy mahalala menatra. Zay moa le revy eto amin'ny tanàna, anay ny tanàna hozy zalahy de zay tianay no anaovana azy, marina zany zalahy. Kanefa aza mihambo zavatra zay tsy anananareo, zay tsy iainanareo fa izay izy no misy. Misaotra tompoko, misaotra anareo mpitsara izay nitondra an'izay fanazavana zay taty amiko de nampita azy aho, force ho anareo izay miezaka mijoro amin'ny marina aza kivy na de misy aza ny rouleau compresseur, mbola mitohy ny tantara, samia tahin'Andriamanitra, mirary soa tompoko.